Haleloia, haleloia. Hivavaka antsika. Tompo Andriamanitra Rainay tsara indrindra. Andriamanitra mahery tokoa Ianao. Andriamanitra lehibe, afo mandoro. Afo mandoro, afo mandevona. Ny Andriamanitry ny andron'ny rano, andron'ny afo izay nitarika ny zanak'Israely. Ianao ihany ilay mahery, tsisy afa-tsy Ianao. Ianao ny ambonin'izao rehetra izao, derain'ny lanitra sy ny tany. Jesosy ô. Ny ranao ihany koa dia mahery. Ny ranao ihany koa dia misy hery Jesosy fahefana mandevona ny asan'ny ratsy rehetra. Koa dia mangataka ny ranao mahery Jesosy handrakotra an'izao video izao. Raha hizara an'izao Jesosy ô. Izao nofy nambaranao ahy dia aoka ianao Jesosy hikasika ny mpihaino. Jesosy malala aho fantatra fa lehibe ny Jesosy izay ivavahanay. Lehibe ianao ilay Jesosy izay deraina isan'andro isan'andro eto. Lehibe ny anaranao, lehibe ny herinao, lehibe ianao Jesosy. Arabosika rababa. Indrindra ny afon'ny fanahinao masina izay mitoetra ao anatinay isan'andro isan'andro. Ka dia misaotra Jesosy fa hiteny aminay indray ianao, hiteny aminay indray ianao, hiteny aminay indray ianao. Aleloia. Amen. Aleloia. Nofy moa izany dia momba ny herin'ny ran'i Jesosy, ihany koa ny momba ny afon'ny Fanahy Masina, ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina dia mahery. Hitantsika ny zanak'Israely raha niala tany Egypta dia ny Andriamanitra nitarika an'izy ireo izay afo mandevona. Ilay afo mandevona izy. Haleloia! Mila fantatsika izany ry hava-marina. Isika izay manara-dia an'i Jesosy. Aoka ho fantatsika fa ny herin'io Jesosy io dia mampangovitra an'ilay devoly, mampangovitra an'ilay satana. Tsy afaka manao n'inon'inona izy, tsy afaka mihetsika izy. Rehefa eo ny herin'i Jesosy manodidina antsika, miaraka amintsika. Haleloia. Amen. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra ny tao Marka, Marka toko faha-16. Marka toko faha-16, andininy faha-16 ka hatramin'ny faha-18 amin'ny anaran'i Jesosy. Izay mino sy atao batisa no hovonjena, fa izay tsy mety mino no heloina. Ary izao famantarana izao no hanaraka izay mino. Hamoaka demony amin'ny anarako izy. Hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy. Handray menarana izy. Ary na dia misotro zava-mahafaty aza izy, dia tsy hampaninona azy izany. Hametra-tanana amin'ny marary izy, dia ho sitrana ireny. Haleloia. Hoy ny tenin'Andriamanitra eto, izay mino sy atao batisa no vonjena. Ary izao famantarana izao izy no hanaraka izay mino. Handroaka demonia amin'ny anarako izy. Izany ilay famantarana lehibe ahafantarana anao izay mino an'i Jesosy. Mino an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao ianao, natao batisa ianao, nandray ny Fanahy Masina ianao. Aleloia. Aza maika hanao ny batisa raha mbola tsy mino an'i Jesosy ianao. Misy ny maimaika manao batisa, misy ny maimaika matao rano, atao batisa amin'ny rano, nefa kosa mbola tsy nandray an'i Jesosy totalement ianao. Mbola tsy vonona ianao ny handeha hanolo-tena ho an'i Jesosy tanteraka. Aleloia. Mamita-tena amin'izany fotoana izany satria ny famantarana ho antsika izay mino an'i Jesosy dia mandroaka ny devoly tsika amin'ny heriny amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, amin'ny alalan'ny afony dia Fanahy Masina mandevona, amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy ilay mahery izay nanomboana azy teo amin'ny hazo fijaliana. Aleloia. Ka izany no hamantarana anao fa mino an'i Jesosy ianao, dia maharoaka ilay fanahy ratsy, andosiran'ilay fahavalo Satana. Amena, tsy ianao no mandositra an'ilay Satana fa ianao no mandroaka azy. Amena, fahefana avy aiza izany hoy Jesosy? Hoy Jesosy, avy any aminy. Fahefana avy aminy. Azafady, ilay Fariseo mpanao diarano nanontany an'i Jesosy tamin'izay hoe, fahefana avy aiza anaovanao an'izao an'ireo zavatra ataonao izao? Fahefana avy aiza koa ny androanao devoly sy androanao ny asan'ny maizina? Fahefana omen'i Jesosy ianao. Fahefana omen'i Jesosy antsika. Aleloia. Izany no ahafantarana antsika fa mino Azy tsika, nandray Azy tsika Tompo sy Mpamonjy eo amin'ny fiainantsika. Aleloia. Ry kristiana, aza manaiky ho resy. Aza manaiky ho resin'ilay fahavalo tsika, fa ho mpandresy tsika, ho mpandresy hatrany tsika. Aleloia. Amen. Natao batisa ianao, hariva ity ho hazavaiko bebe kokoa ny amin'ny Marka toko faha-16 izay tian'ny Fanahy Masina ambara ao amintsika. Aleloia. Itondrako ny nofy dia izao, ao anatin'ny vavaka vita ny vavako natory aho. Dia rehefa natory aho dia ilay fanahiko izany, ny izay mahatsara antsika hoe mivavaka antsika alohan'ny matory, mifoha antsika mivavaka, mandeha antsika mivavaka, na aiza na aiza ataontsika, n'inona ataontsika, mivavaka antsika, aleloia. Ho henonao mihitsy ny afon'ny Fanahy Masina, ny Fanahy Masina ao anatinao, aleloia, mitarika anao, mibitsika anao. Dia zaho matory, dia tsapako izany hoe, tsapako izany misy olona hanafika anay. Maromaro aho mandeha amin'izay toerana anankiray zaho zany dia le lehilahy anankiray sahalan'ny hoe handeha zany izy, tsy haiko hoe zavatra hataony hanafika anahy izy, tsy afaka nandeha izy Ravamalala, tonga dia nalemy izy tsy afaka nihetsika, amen. Noho ny amin'inona? Noho ny le vavaka ataontsika, noho ny herin'ny vavaka ataontsika, le afon'ny Fanahy Masina antsointsika isan'andro, afo, afo izay ny anarany, afo ahoana mandoro. Ny devoly dia misy afo ihany koa, fa ambonin'izany ny afon'Andriamanitra. Aleloia. Ambonin'izany ny afon'Andriamanitra. Ka ilay fahavalo mitady hamono antsika, ilay fahavalo mitady hanapotika ny fiainantsika, rava amin'ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina, rava amin'ny herin'ny ran'i Jesosy. Raha vakintsika io tenin'Andriamanitra io, izao famantarana izao nanaraka izay mino, hamoaka demonia amin'ny anarako, mahavoaka ilay fahavalo Satana ve tsika? Hiteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, dia ireo fiteny tsy fantatra. Handray menarana izy, ary na dia hisotro zava-mahafaty aza izy, dia tsy hampaninona azy izy. Hametra-tanana amin'ny marary izy, dia ho sitrana ireny. Ry havana malala, misy manana hery tsika, nomena fahefana tsika. Fahefana avy aiza? Fahefana avy amin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta izay noraisintsika. Nanekentsika Azy ho Tompo sy Mpamonjy ao amin'ny fiainantsika. Dikan'izay tsika manana ny herin'ny Fanahy Masina ao anatintsika. Aleloia. Dia io lehilahy io hitako anaty nofy tsy afaka mihetsika malemy ny tongotrany. Eh, andeha hanafika ahy tsy afaka malemy. Indray mandeha koa ny nofy aho, vita ny vavako. Nisy vehivavy anankiray hitako dia sarin'ny misy saka fa naka endrika saka izy hanafika ahy. Tsy afaka mihetsika izy. Aleloia. Dia za anatin'ilay matory izy hanafika ahy dia ny ran'i Jesosy no nantsoiko. Za matory ilay fanahiko mi-connecte ny ran'i Jesosy. Nahoana antsika rehefa tonga ilay fahavalo, tonga ilay fanahy manambady manafika antsika tsy afaka mihetsika satria tsika tsy ampy vavaka. Satria tsika tsy mandeha amin'ny fahamarinana. Amen. Ka tsindrin'ilay Satana no mangeja antsika, manafika antsika amin'ny fanahintsika. Fa ny fanahintsika na dia matory tsika dia velona. Ny fanahintsika dia mi-connecte foana amin'i Jesosy. Aleloia. Ka na dia tonga ary ilay fahavalo dia velona ihany ny fanahintsika, mandroaka ny fanahy ratsy rehetra, mandroaka ny fanahy ratsy rehetra. Aleloia. Dia ilay fanahy saka zany, aleloia, le fanahin'ny saka zany le saka io, haiko hoe hanafoka anahy izy, tsy afaka izy, aleloia. Indray mandeha koa mbola nanofy aho, izao anatin'ny vavaka, vita ny vavaka hatory aho, iny le vehivavy anankiray, za handeha, sakanany le tanany mihitsy hanakatona an'le varavarana, de le varavarana zany akatony, varavarana andehanako zany hoe hi-bloque ny fiainako zany izy, de nitononiko amin'ny anaran'i Jesosy, za le matory miantso ny anaran'i Jesosy, de tsy afaka nihetsika ny tanany nalemy, haleloia, ny herin'i Jesosy, ny herin'ny afon'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, mahery havana malala, amen, amen, amen. Nisy fotoana ihany koa, tamin'izay fotoana izay efa elaela ihany izay aho, efa aman-taona anie, nisy zanaka an'rahavavy anankiray tsy salama zafiny, ny zafiny an, lasa verivery saina izy, izany hoe zavatra nataon'olona izany. Ilazako antsika fa io afon'ny Fanahy Masina antsointsika io misy hery, misy hery. Amen. Tsy antsointsointsika fotsiny hoe antsoina ilay izy Fanahy Masina ô Fanahy Masina, fa tena iainanao. Moa ve tena iainanao? Tena andehananao? Tena efficace rehefa antsoinao? Aleloia. Amen. Dia tamin'izay fotoana izay nivavaka zay aty ivelany zay ao anatin'ny groupe tamin'izay fotoana izay. Dia le zaza marary any Madagasikara. Any Madagasikara zay mivavaka amen. Miantso ny afon'ny Fanahy Masina. Ny firaisan-tsaina miantso ny Fanahy Masina, miantso ny afon'ny Fanahy Masina. Ry hava-malala, iny andro Andro alina na amin'ny andro hariva amin'io an, niantsoana iny afon'ny Fanahy Masina nivavahana ho aiza? Ho azy an. Ny ampitsony iny niantso ny zanakin'ilay ramatoa satria zafiny ilay izy, zanakin'ny zanany. Niantso hoe tamin'ny alina hoy izy an, tsy natory ilay zaza, tsy haiko nahazo azy. Tsy haiko mihitsy izy fa miasa ny lohako fa may aho, may aho, zany no ataony, may aho, may aho. Le devoly ao anatiny, izay anatin'le mandroaka devoly zany, may izy any. Le afon'ny Fanahy Masina le antsoina hoe mandoro an'le devoly any, amen. Nefa zany tsisy hoe, tsy hoe appel direct par vidéo, non, tsisy fifandraisana amin'ny vidéo, fa juste ny anarany fotsiny nentina am-bavaka, amen. Oh, alléluia. Mahery io Jesosy tsika ry havana malala, mahery. Ny afon'ny Fanahy Masina, afo mandoro mandevona, mahamay an'ilay devoly satana. Amen. Tsika ary mahatsapa fotsiny mandalo ilay afon'ny Fanahy Masina, mahatsapa may ny vatanao, ny tenanao. Eh, fa ilay devoly tena may mihitsy, tena may ny tenany manontolo. Alléluia. Ka le lehilahy, le zazalahy tamin'izao may, may, may. Izay anatin'ilay manao délivrance izay ity zany, ka izy zany mahatsapa ilay fanatrehan'ny Fanahy Masina. Amen. Dia Un mois na 2 mois taty aoriana izy niary saina, lasa tonga nahatsapa tena zany. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy. Hitantsika ny fiasan'ny Tompo, mahery, mahery Jesosy tsika. Izany fiasan'Andriamanitra, izany lehibeazan'Andriamanitra. Haleloia. Niseho ny voninahitriny, nahatsiaro tena ilay zazalahy. Be dia be ny fijoroana vavolombelona tsy voatanisa noho ny halehibeazan'Andriamanitra, noho ny halehiben'i Jesosy. Tsy hoe mirehareha, tsy hoe mirehareha, fa isika dia mijoro vavolombelona ho an'i Jesosy. Mijoro vavolombelona, isika no vavolombelona. Izay no tenenina ao amin'ny Jaona toko faha-15. Raha tonga ny mpananatra dia izy no hanambara an'i Jesosy amin'ny alalan'ny fiasan'ny Fanahy Masina. Tsy amin'ny ambaran'ny tenako na ny tenanao, fa ny tenan'i Jesosy no reharehantsika, no entintsika. Alléluia. Amen. Ny hamaranako azy. Indray mandeha mpanompon'Andriamanitra nanonofy. Nanonofy izy an. Dia nahazo révélation izy momba ahy tamin'izay. Tsy hoe mirehareha mpanetren-tena fa hitondrako ny ampitako amintsika zany hoe lehibe Jesosy tsika mba tsy ho kivy tsika na dia hoe tsy mahazo valim-bavaka na dia hoe tsy mba za miantso an'izao zany fa tsy mahazo valim-bavaka. Mila mitady azy bebe kokoa ianao, mila mbola mitady azy foana tsika isan'andro isan'andro ahitantsika ny voninahitrany. Tsy hoe nahavita fifadian-kanina ianao 30 andro dia efa vita zay. Mitohy foana, amen. Tadiavo foana Jesosy dia ho hitanao hatrany ny voninahitra, ny voninahitra, ny voninahitra. Alléluia. Amen. Rehefa nanonofy le lehilahy, le mpanompon'Andriamanitra, azafady, nanonofy le mpanompon'Andriamanitra dia nahazo révélation dia niteny amiko zao izy nahazo révélation momba anao. Eny hoa deraina Jesosy. Dia nipetraka za zany hitany eo amorona hazo, eo amorona hazo aho dia eo amorona hazo dia miankina eo aho dia mamaky baiboly, mamaky baiboly aho dia manao akanjo izy aho dia manao saron-doha manao akanjo bleu, dia za zany askera za hitany zany eo amin'ny jardin, haleloia, jardin, jardin, jardin fleur partout. Amen amen. Alléluia. Indre izany fitiavana Jesosy tena an-dranomasina iny indray avy eo sady faly. Hay ve za Jesosy mba hitanao ihany ny fikelezako aina ao aminao. Amen. Jardin, jardin zany manambara hoe paradisa. Aleloia! Eo aho mamaky Baiboly. Dia inona ny zava-mitranga? Misy devoly anankiroa. Misy devoly anankiroa. Izay tamin'izay mbola tany angamba 2 taona lasa izay na herintaona tsy tadidiko le daty an. Fa le mpanompon'Andriamanitra nandefa an'io. Amen. Tao anatin'ny jeûne izy fadikana dia nomen'ny Tompo révélation. Dia ilay devoly anankiroa izany mitondra zavatra eny an-tanany sahalan'ny hoe marteau, marteau, haleloia. Hitantsika ilay zavatra ara-panahy, ny devoly tsy matory, haleloia, mitady hamono antsika. Fa inona ny fiarovan-dehibe miaro antsika? Dia ny rà Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina, tsy ahafahan'izy ireo manantona antsika satria tsika feno vavaka. Feno fanatrehan'ny Tompo. Izany manambara akaikin'ny hazo izany. Aleloia. Dia le jardin izany eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo mamaky Baiboly dia ny tenin'Andriamanitra nomen'i Jesosy Isaia 55. Isaia 55. Mbola misy ihany koa fotoana hitondrako hanazavako antsika an'io révélation omen'ny Tompo io. Aleloia. Ao izany teny nomen'i Jesosy izany Isaia 55. Haleloia. Dia rehefa avy eo, rehefa avy eo amin'izay izany, rehefa namaky ny Baiboly aho dia ilay devoly anankiroa géant, ngeza be, mitady lalana hamono, hamatsika marteau ahy amin'ny lohako. Amen. Fa tsy afaka izy ireo manantona ahy fa sahala ny anatina cercle za. Skirababababa. Sarany anatina cercle. Amen, amen, amen. Misy fiarovana, aleloia. Dia misy anjely hoy izy. Misy anjely hoy izy eo. Eh, tsy dia tadidiko firy ry izy fa efa ela fa nataoko an-tsoratra ry izy, amen. Fa Fanahy Masina mampahatsiahy anay io. Amen. Dia dia le anjely eo. Dia le anjely zany miaro, miaro tsy ahafahan'izy ireo manantona ahy. Fa izy zany mitady kendry toana sady énervé mihitsy ry zareo amin'io an, hein, mitady hanapotika ahy, mitady hamono ahy. Dia ny zavatra ny azoko tamin'izay an, anahy manokana moa izay, ny zavatra nomena hoe mila manao an'ity dingana ity zaho, amen. Mba ho tonga amin'ilay tanjona hitadiavan'ny Tompo ahy. Aleloia. Amen. Azoko ambara amintsika hoe fahamasinana tanteraka. Nefa za efa mandeha fahamasinana ihany fa mbola mila mihamasina, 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 mihamasina hatrany. Amen. Tsy midika hoe nandray an'i Jesosy ny masina tamin'ny 2021 dia hijanona amin'ny 2021 na hijanona tamin'ny 2022 fa ianao mila mitombo, mitombo, mitombo. Haleloia, arakaraka ny fifandraisanao amin'i Jesosy. Ary izany ny herin'ny fiarovan'i Jesosy, izany ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina antsointsika isan'andro io, izany ny herin'ny ran'i Jesosy antsointsika isan'andro io. Miaro antsika, miambina antsika ilay anjely, satria tsika mandeha amin'ny fahamasina, satria tsika mandeha amin'ny fahamarina, satria tsika mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra. Haleloia. Haleloia. Ireo devoly ireo mitady lalana handavo ahy foana. Géant anankiroa, démon. Amen. Misy anjely ao miaro fa eo koa ny devoly, eo koa ilay satana. Fa mahery, mahery Jesosy tsika. Araka ny tenin'Andriamanitra vakintsika hoe izao famantarana izao izay nanaraka izay mino. Androaka demonia amin'ny anarako izy. Satria manerve an'izy ireo satria isan'andro manao combat spirituel, isan'andro manao délivrance ny tranoko, isan'andro manao délivrance ny tenako satria fantatro fa tsy hahavita ny tenako aho raha tsy mila an'i Jesosy. Amen. Mandraoka devoly foana aho. Amen. Tsy zakan'izy ireo izany, manelingelina an'izy ireo. Nisy mpanompon'Andriamanitra anankiray niteny hoe ao anatin'ny fivoriana izy ireo, manao réunion miaraka amin'i Losifera. Amen. Izy ireo anatin'ny hiditra amin'ilay fivoriana, maty tampoka ilay jiro, maizina tampoka, izay nivory ao daholo zareo satanista sy ny sisa. Eo amin'ny ry zareo mivory, aleloia, tapaka ny jiro. Dia hoy izy, hoy izy ilay satana Losifera hoe, ndana jereo any ambadika any. Amin'ny tontolon'ny ara-panahy izany io. Jejerena ambadika any, lasa ilay olona mandeha mijery, misy pasitera mivavaka. Ilay pasitera zaza aloha mivavaka hatrany ato, ka izy ireo izany any amin'ilay toerana misy an'izareo, mamono ny jiron'izareo mihitsy. Tsy afaka nivory zareo tamin'io fotoana io noho ny herin'ny ra, noho ny herin'i Jesosy nantsoin'ilay pasitera, tsy afaka nanao n'inon'inona izy ireo. Aleloia. Najanona ny ravana, ravana ilay fivoriana. Manelingelina hoy izy io pasitera io fa zaho izy hidra-tsehatra aminy. Izay olona nirahany, izay olona nirahany hijery an'ilay pasitera, izany hoe hanafika an'ilay pasitera, dia nalemilemy tsy afaka mihetsika avy any. Tonga dia malemilemy, amen. Haleloia, ry hava-malala, mahery Jesosy antsointsika io. Mahery. Any amin'ny tontolon'ny ara-panahy, ny tontolon'ny ara-panahy. Malemy tsy afaka manao n'inona izy ireo. Amen. Ka aoka ho reharehantsika Jesosy a. Amen. Misaotra ny Tompontsika amin'izay a. Amin'izay nofy izay. Andriamanitra Tompo, Rainay tsara indrindra. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy fa lehibe tokoa ny herinao. Lehibe tokoa ny lazanao. Lehibe tokoa Jesosy ny afonao, ilay mandoro ny anaranao, ilay mahia Jesosy malala, izay indraindrainay, izay tena hoe indraindrainay satria mpandresy izay manana anao, mahery izay manana anao. Jesosy malala, misaotra Tompo, misaotra fa mampahery anay izany teninao izany. Aleloia. Amen.